Salamo fa 7:10. Salamo abidi fankalazana ny lalàn'Andriamanitra. Alefa sambatra ny mahitsy lalana izay mandeha araka ny lalàn'i Jehova, sambatra izay mitandrina ny teny vavolombelona ka mitady azy amin'ny fo rehetra, eny izay tsy manao ratsy fa mandeha araka ny lalany. Ianao namoaka ny didinao mba ho tandremana tsara. Enganyeka ho tafatoetra ny lalako, hitandremako ny didinao. Dia tsy homenatra raha mandinika ny didinao rehetra. Hideranao mihitsy-po amin'ny anarako ny fitsipika ao marina. Ny didinao no ho tandremako, aza dia mahafoy ahy ianao. Beta inona ny arovan'ny zatovy ny lalaka lehany tsy ho voaloto? Ny fitandremana araka ny teninao. Tamin'ny foko rehetra no tadiavako anao. Aza vela hivily ala amin'ny didinao aho. Atao am-poko no iraketako ny teninao mba tsy hanotako aminao. Isaorana anie ianao Jehova, ampianaro any didinao. Ny molotro ny nentiko ny laza, ny fitsipika rehetra nalaoko ny vavanao. Ny lalan'ny teny vavolombelonao no ifaliako, tahaka ny ifaliako amin'ny arena rehetra. Ny didinao no saintsainiko, ary hodiniako ny lalanao. Ny didinao no iravoravoako, tsy ho adinoko ny teninao. Kimela asiosoa mpanomponao mba ho velona, ka hitandrina ny teninao. Ampahirato ny masoko mba hahitako zava-mahagaga ao amin'ny lalanao. Vahiny etỳ an-tany aho, aza feninao any didinao. Torotoro ny fanahako noho ny faniriany ny fitsipika ao mandrakariva. Voateninao mafy ny briare dia ny olom-bohozina izay mania miala amin'ny didinao. Esory amiko ny fahafambaraka sy ny fanamavona, fa efa nitandrina ny teny vavolombelonao aho. Na dia ny mpanapaka aza dia mipetraka, ka io koa aho, izaho mpanomponao ny saintsaina ny didinao. Ny teny vavolombelonao koa no firavoravoko, eny mpanolon-tsaina ahy izany. Daleta miraikitra amin'ny vovoka ny fanahako, velomy aho araka ny teninao. Ny lalako no nolazaiko, ary namaly ahy ianao. Ampianaro ahy ny didinao. Ampahalalao ahy ny lalan'ny didinao, dia ho heveriko ny fahagagana nataonao. Mipotrapotra-dranomaso aho noho ny alaheloko, ampaherezo araka ny teninao. Ny lalan'ny lainga no esory amiko, ary ny lalanao no anasoavy aho. Ny lalan'ny fahamarinanao no fidiko, apetrako eo anatrehako ny fitsipikao. Mifikitra amin'ny teny vavolombelonao aho. Jehova, aza vela ho azo kenatra ny lalan'ny didinao no hiazakazahako, fa hampahalalanao ny foko. Jehova, toroy ny lalan'ny didinao aho, dia ho tandremako hatramin'ny farany izany. Meo fahalalana mba hitandrina ny lalanao, eny hitandrina azy amin'ny foko rehetra. Ampandehanao amin'ny lalan'ny didinao aho, fa izany ny sitrakao. Amporosy ny foko amin'ny teny vavolombelonao, fa tsy ho amin'ny fiheremana. Avolio ny masoko tsy hijery zava-poana. Velomy amin'ny lalanao aho, tovo ny teninao amin'ny mpanomponao izay matahotra anao indrindra. Esory ny fahafambaraka izay atahorako, fa tsara ny fitsipikao. Indro manana ny didinao aho, velomy amin'ny fahamarinanao. Vao aoka ho tonga amiko ny famindramponao Jehova, dia ny famonjenao araka ny teninao. Dia amaly izay miteny ratsy ahy aho, satria matoky ny teninao. Ary aza esorina amin'ny vavako ny teny marina, fa miandry ny fitsaranao aho. Dia hitandrina ny lalanao mandrakariva dia mandrakizay toria, ary andeha amin'ny malalaka fa ny didinao no tadiaviko.
hilaza ny teny vavolombelonao eo anatrehan'ireo mpanjaka ka tsy homenatra ary iravoravo amin'ny didinao aho satria tiako ireny. Asandratro ny tanako ho amin'ny didinao satria tiako ireny. Ho saintsainiko ny didinao. Zaina. Tsarovo ny teny natao tamiko mpanomponao izay nampanantenanao aho. Izao no mampionina ahy amin'ny fahoriako. Ny teninao no mamelona ahy. Ny pirehare maniratsira ahy. Tsy mba vily miala amin'ny lalanao aho. Mahatsiaro ny fitsipika aho izay hatramin'ny taloha Jehovah dia mionina ahy. Fahatezerana mirehatra no mahazo ahy noho ny amin'ny ratsy fanahy izay mahafony lalanao. Ny didinao no ataoko ankira ao amin'ny trano fivahiniako. Mahatsiaro ny anaranao noho ny alina Jehovah ka mitandrina ny lalanao. Izao no ahy mitandrina ny didinao. Heta anjarako Jehovah, miny mitandrina ny teninao aho, mifona aminao amin'ny foko rehetra, mamindra fo amiko araka ny teninao. Mihevitra ny lalako aho ka mamerina ny totro amin'ny teny vavolombelonao. Mandeha faingana aho ka tsy mitaretrehitra amin'ny fitandremana ny didinao. Nodidina tamiko fa matorany ratsy fanahy, tsy mba nanadino ny lalanao aho. Mamatonalina ny foazako iteranao noho ny fitsipika ao marina. Naman'izay rehetra matahotra anao aho sy naman'izay mitandrina ny didinao. Jehovah, henika ny famindramponao ny tany, ampianaro ahy ny didinao. Teta. Jehovah, efa nasianao soa ny mpanomponao araka ny teninao. Ampianaro fahafantarana tsara ny fahalalana fa matoky ny didinao aho. Fony tsy mbola azo pahoriana dia naniasi fa ankehitriny dia mitandrina ny teninao aho. Sady tsara ianao no mpanao ny tsara. Ampianaro ahy ny didinao. Namoron-dangy amelezana ny priare. Amin'ny foko rehetra no hitandremako ny didinao. Matavy tahaka ny menaka ny fony, fa izaho kosa dia ny lalanao no iravoravoko. Soa ihany ahy nampahoriana mba hianarako ny didinao. Ny lalan'ny vavanao no mahatsara ahy, mihoatra noho ny volamena sy ny volafotsy tsy omby arivo. Joda. Ny tananao nanao ahy sy namboatra ahy. Ampianaro ahy mba hianarako ny didinao. Izay matahotra anao ahita ka ho faly. Fa ny teninao no andrasako. Fantatro Jehovah fa marina ny fitsaranao ary ny fahamarinanao no nampahorianao ahy. Ny famindramponao ane no ampionina ahy araka ny teninao tamin'ny mpanomponao. Aoka ho tonga amiko ny fianatranao mba ho velona ahy, fa ny lalanao no firavoravoko. Aoka ho menatra amin'ny priare fa nampahory ahy tsy ahoan-tsy izy. Izaho isaintsaina ny didinao. Aoka hiverina amiko izay matahotra anao sy izay mahalala ny teny vavolombelonao. Aoka ho marina tsara ny foko amin'ny fitanana ny didinao mba tsy ho menatra. Kafa. Ritra ny haiko satria manana ny famonjenao aho. Ny teninao no andrasako. Pahana ny masoko miandry ny teninao ka hoy izaho, raha oviana no ampionina ahy ianao, fa tahaka ny siny hoditra ao amin'ny setroka nefa ny didinao tsy mba hadinoko. Ohatrinona ny andro ny mpanomponao, raha oviana no hanao fitsarana amin'izay manenjika ahy ianao. Efa nanao longo ianjerako ny priare dia izay tsy manaraka ny lalanao. Marina ny didinao rehetra. Manenjika tsy ahoan-tsy ahoana ireny. Vonjeo aho. Saika ilaniny teo amin'ny tany aho kanefa tsy mba mahafoy ny didinao. Velomy aho araka ny famindramponao dia hitandrina ny teny vavolombelona naloko ny vavanao aho. Lameda. Mandrakizay Jehovah no nanorenana ho any an-danitra ny teninao. Hiatra amin'ny taranaka faramandimba fahamarinanao.
efa nampitoetra ny tany ianao ka endro mitoetra izy. Anefa ny fitsaranao no hitoerany mandrakandroany, fa mpanomponao ny zavatra rehetra. Raha tsy ny lalanao no nravravoko dia maty tamin'ny fahoriako aho. Tsy ho adinoko mandrakizay ny didinao, fa ireny no hamelomanao aho. Anao aho vonjeo aho, fa ny didinao no tadiaviko. Miandry any raha tsy fanahy mba hahafaty aho, mandinika ny teny vavolombelonao aho. Efa hitako fa manam-pahataperana avokoa ny tanteraka rehetra, malalaka indrindra ny didinao. Mema. Endre ny fitiavako ny lalanao, fisaintsainako mandrakariva izany. Ny didinao mampahendry ahy mihoatra noho ny fahavaloko, satria ato amiko mandrakizay ireny. Hendry noho ny mpampianatra rehetra, satria ny teny vavolombelonao ny fisaintsainako. Hendry noho ny atom-panahy aho, satria ny didinao no tandremako. Efa narovako ny tongotra tso amin'izay lalan-dratsy, mba hitandremako ny teninao. Tsy mba miala amin'ny fitsipika aho aho, fa ianao no mampianatra aho. Endreny amin'ny teninao raha andramako, mihoatra noho ny tantely ato am-bavako aza. Ny didinao no nahazahoako fahalalana, izany no ankahalako ny lalam-pitaka rehetra. Nona. Fa nilo ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. Efa nianina fa hitandrina amin'ny fitsipika marina, ka nefaiko izany. Ampahoriana indrindra Jehovah, velomy araka ny teninao. Jehovah, okane mba hankasitrahanao ny fanaty-tsitrapaoloko ny vavako, ary ampianaro any fitsipikao. Antenda ihany ny haiko mandrakariva, kanefa tsy manadino ny lalanao aho. Ndra tsy fanahy mamela pandrika haningotra, kanefa tsy maniny miala ny didinao aho. Efa niraisiko lovako mandrakizay ny teny vavolombelonao, satria fifalian'ny foko izany. Apetrako ny foko ankatony didinao mandrakizay hatramin'ny farany. Sameka. Halako ny porosaina, fa ny lalanao no tiako. Fihereko sy hampingako ianao, ny teninao no mandrasako. Miala amiko ianareo mpanao ratsy, mba hitandremako ny didin'Andriamanitra. Toany aho araka ny teninao mba ho velona, ary eoka tsy homenatra amin'ny fanantenako aho. Toany aho mba ho voavonjy, ka ho faly hijery ny didinao mandrakariva. Ataonao tsinitsinina izay rehetra mania amin'ny didinao, fa famitantena ihany no langa. Efa nataonao fanary taindrendrika ny ratsy fanahy rehetra amin'ny tany. Izany no hitiavako ny teny vavolombelonao. Mipara rehetra ny nofoko noho ny fahatahorananao, ary matahotra ny fitsaranao aho. Aina. Manaraka ny fitsipika sy ny fahamarinanao aho, aza manolotra aho amin'ny mpampahory aho. Iantoy mba ho soa mpanomponao, aza vela ampahory aho ny priare. Pahana ny masoko ny andro ny famonjenao sy ny teny ny fahamarinanao. Ataovy amin'ny mpanomponao araka ny famondramponao, ary ampianaro any didinao. Mpanomponao aho ka ampianaro, mba ho fantatra ny teny vavolombelonao. Efa andro tokony ampisehoan'i Jehovah ny heriny izao, fa nandika ny lalanao ny olona. Izany no hitiavako ny didinao mihoatra noho ny volamena, eny noho ny tena volamena aza. Izany no heverako ny didy rehetra ho marina avokoa, halako ny lalam-pitaka rehetra. Pe. Mahagaga ny teny vavolombelonao, ka dia mitandrina azy ny fanahiko. Mahazava ny famoahana ny hevitry ny teninao, ka manome fahalalana ho an'ny kely saina. Mitanatana vava ka miana any, fa ny didinao no iriko. Todio aho ka manondrafo amiko, araka ny tokony ho anjaran'izay tiany anaranao. Ampitoereo amin'ny teninao ny diako, ary aza vela hanapaka izay mety ho faharatsiana. Vonjeo amin'ny fampahorian'ny olona dia hitandrina ny didinao. Ampamirapirato amin'ny mpanomponao ny tavanao, ary ampianaro any didinao. Rano mandrika no mijononoka ny masoko, noho ny tsy fitandreman'ny olona ny lalanao.
tsade marina ianao Jehovah ary mahitsy fitsipika ao efa voadidinao amin'ny fahamarinana sy ny fahatokiana indrindra ny teny vavolombelonao. Efa maharitra ainany fa asarotam-piariko satria nanadino ny teninao ny mpandrafy ahy. Voazatoetra memy ny teninao ka dia tiany ny mpanomponao. Kely aho ka natao tsinitsinina nefa tsy ho adinoko ny didinao. Ny fahamarinanao dia fahamarinana mandrakizay ary marina ny lalànao. Fahoriana sy fahaterenana nahazo ahy. Ny didinao no firavoravoako. Ny fahamarinan'ny teny vavolombelonao dia mandrakizay. Ampianaro aho mba ho velona. Kofa ny foko rehetra no nentiko ny taraina hoe valio aho Jehovah. Ny didinao no tandremo. Ny taraina taminao anana hoe vonjeo aho dia hitandrina ny didinao. Raha mbola tsy nazava ratsy aza ny andro dia ny taraina ny teninao no andrasako. Ny alohan'ny fiambenana amin'ny alina ny masoko mba hisaintsainako ny teninao. Henoy ny feoko araka ny famindramponao Jehovah. Velony aho araka ny fitsipikao. Efa mbiakaiky izay fatra-panaraka ny ratsy dia izay manalavitra ny lalanao. Akaiky ianao Jehovah ary marina ny didinao rehetra. Efa fantatro ela tamin'ny teny vavolombelonao fa nampitoerinao mandrakizay ireny. Resy jereo ny fahoriako ka vonjeo aho fa ny lalanao tsy mba adinoiko. Solovava ka vonjeo velomy aho araka ny teninao. Lavitra ny ratsy fanahy ny famonjena satria ny didinao tsy tadiaviny. Lehibe ny antranao Jehovah. Velomy aho araka ny fitsipikao. Maro ny mpanenjika sy mpandrafy ahy. Tsy mba niala tamin'ny teny vavolombelonao aho. Mijery ny mpivadika ka maharikoriko ahy ireny dia izay tsy nitandrina ny teninao. Ny fitiavako ny didinao Jehovah. Velomy araka ny famindramponao. Fahamarinana ny totalikevitry ny teninao ary mandrakizay ny fitsipikao marina rehetra. Sina na dia ny mpanaraka aza dia manenjika atsy ao an-tsahoana nefa ny teninao no atahorany foko. Faly ano ny teninao tahaka ny mahazo babo be. Halako ny langa ka ataoko fahavetavetana. Ny lalànao ny tiako. Impito isan'andro no hiderako anao noho ny fitsipikao marina. Be fiadanana izay tia ny lalànao ary tsy misy mahatany fitohina azy. Miandry ny famonjenao a Jehovah ka mankatoa ny didinao. Mitandrina ny teny vavolombelonao ny fanahako ka tiako indrindra izy. Mitandrina ny didinao sy ny teny vavolombelonao aho fa ny lalaka-lehako rehetra dia eo anatrehanao. Ka ny ho tonga eo anatrehanao ny fitarainako Jehovah. Ampianaro araka ny teninao. Ka ny ho tonga eo anatrehanao ny fifonako. Vonjeo araka ny teninao. Ka hiboboka fiderana ny molotro fa ampianarinao any didinao. Hihira ny teninao ny lelako fa marina ny didinao rehetra. Ka ny amonjy any tananao fa efa nifidy ny didinao aho. Efa manana ny famonjenao a Jehovah ary ny lalànao ny firavoravoko. Ka ny velona ny fanahiko ka hideranao ary ka ny amonjy ahy ny fitsaranao. Efa nania tadiavo ny mpanomponao toy ny fitady ondry very fa ny didinao tsy mba adinoiko.